Anastasie. Non, moi Cendrillon de toi Anastasie. Non, efa hoe za Cendrillon fa tsy toi. Moi Cendrillon fa tsy toi. Non, moi Cendrillon. Za hoa Cendrillon a, de anao hoa Anastasie. Moi Cendrillon de toi Anastasie. Fa inona nataon'ireto zaza ireto adala a? Inona mampiady? Tsy miady. Inona mampiady? Za hoa Cendrillon de izy hoa Anastasie no teneniko. Samy tsisy Cendrillon nareo a, fa reo voalavo kely reo nareo, voalavo kely fo kely reo nareo. Ireo volafotsy ratsy tarehy ianao. Inona ny vavan'ity tsara volafotsy ratsy tarehy? Ie. Matiko ty androany ty. Ndry androany. Izay volafotsy kapohako ndry. Fa manina ny fana volafotsy? Ha? Fa manina izy kapohan-dry? Za laza efa volafotsiko. Volafotsy avy any an-kibon-dreniny nga za? Tena zany hono ndry? Ie. Inona zany mahadiso an'izany? Ny zazakely anie akia tsy mba mandainga zany e! Tena marina foana ny zazakely any zazakely no ahitana ny tena marina. Tena mitovy amin'ny volafotsy ndry matoa izy niteny an'izany. Ianao koa zany mahita anah ohatran'ny volafotsy? Ianao zany voalavo mena. Ianao sady volafotsy sady fo kely nefany. Nga ianao manana patron karana ohatran'ahako? Mandefa vola avy any andafy foana foana? Tonga dia milahatra any amin'ny banky foana isan'andro isan'andro. Nenay akia tsy mila milahatra zany rehefa mandefa vola avy any ivelany ny olona. Nenay vola avy any andafy any an, tonga dia tonga ato anatin'ny telephone fotsiny alefa amin'ny sendwave. Tonga mobile money na io an mvola na io an orange money an na airtel money dia tonga dia miditra anaty mama miboby a. Tsisy an'izany zany fa eo koa ty dia mamorona eo ary nareo no tena voalafotsy nareo. Asaivo mi-telecharger Sendwave ny fianakavianareo avy any Europe. Inona? Sendwave? Sady tonga dia mahazo bonus dix euros ndry raha mampiasa code promo pizza-na. Mazava? Tena saika tsy vita ry reto le tournage sao dia gaga nareo. Fa mahay film ny zanako malala andefaso Bob izy e. Ampiasao le code promo pizza nahazahoana le dix euros a. Tsy meme aloha fa averina. Tsy meme fa tezitra. Hay dia izy ilay resako teo. Ok arany e. Ie, dia tsara izay nareo fa volafotsy. Za manana patron karana ako. Mandefa vola isan'andro. Fa trop karanareo fa tsy aza fa tsy mandeha aty an-tranonay. Fa ka ty tranonareo? Tranonay eto. Aiza ny porofo izany fa tranonareo ty? Nareo ary ohatry ny voalavo fotsy kely fo kely. Nareo ary no tena voalavo fotsy nefa be kibo be. Anao voalavo fotsiny ohatry ny adaladala reny. Ianao voalavo fotsy. Ianao voalavo noir be ohatry ny Averina aloha, ianao voalavo fotsy. Fa ianao tena tsisy nono mihitsy ianao. Fa za ka nikapoka anao fa manina nikapohanao? Fa ianao, ianao nikapoka raha teo, fa inona izany? Tsy ianao no nikapoka voalohany teo. Fa, fa tamin'ny firy ianao nikapoka Jereo anie nanaovany sianay e.